Tratra ny tanjona, hoy Andriamatoa John Love, filoham-boninahitr'ity AJF ity, nandritra ity fifaninanana nasionaly andiany voalohany natao tany Toamasina ity. Tratra araka izany ny tanjona napetrak'ity filoha ity dia ny hanaparitaka izany fifaninanana nasionaly ho an'ny mpiasam-panjakana izany any amin'ny faritra taorian'ny fifaninanana rezionaly izay natao teto an-drenivohitra. Ya, hitantsika moa zany hoe maha national anazy zay fa tsy ohatran'ny hoe Analamanga, région fotsiny fa ny zava-misy zany dia tsapanay zany fa henjakenjana aloha taty zany fa zany hoe efa efa zatra miatrika an'ireny zavatra ohatran'ireny zay tsy dia nanasarotra anay satria na ny problème ary tsy dia nisy teo amin'ny resaka organisation zany tsy dia nisy fa le hoe fa le fampiharana an'le discipline zany, le lalàna zay napetraka anay am'le fiadivana amin'ny mercenaire iny ihany hitako nanasarotra satria Misy ny tsy mahay, mbola tsy mazava amin'olona iny ny atao hoe mercenaire satria araka ny napetraka anay dia hoe mpiasam-panjakana. Dia be dia be koa izany na ny tompon'andraikitra aza tsy mahafantatra inona marina moa ilay mpiasam-panjakana satria sarotra izany ilay izy e. Fa tsy fanomezan-tsiny moa fa io resaka entretien no eritreretina anazy fa mbola misy nefa ny sasany mieritreritra hoe compétition. Izany hoe ireny ireny izany zava-nisy. Olana kely ihany misy ilay fidongiana terrain nataona ekipana ministera iray. Dia izany hoe mety resaka tsy mifankahazo na inona fa efa voafehy à temps ihany ilay izy satria araka teneninay hoe ny objectif zany misy manana tanjona zay ny fanatanterahana an'ity compétition ity no nankinana anay zany dia dikan'izany tsy maintsy vitaina hatramin'ny farany ilay izy dia nisy mesure tsy maintsy noraisina moa zany dia nandeha ara-dalàna dia iny hitantsika hoe vita daholo zany ny compétition taty Tamatave rehetrarehetra zany vita ny finale. Tsisy olana fa mandeha tsara dia reny hitantsika reny ny vokany ary ny tena nahafaly anahy dia be dia be ny olona zany mivonona hanaraka an'le zavatra apetraka anay satria iny zany vao nahafantatra le faritra hoe ay ohatran'izao zany le hoe mpiasam-panjakana maro satria mbola mampiditra mercenaire le sasany mbola samy miaingatra eo samy an-tanàna zany samy mbola misy hena-maso sy ny tariny fa rehefa napetraka ohatran'iny zany izy zay nitantsika ny nahitantsika 120 mercenaire tratra zany taty hitanareo tsy nampoizin'olona sasany mihitsy le raha satria Après mandeha mandalo vérification zay vao afaka omena licence. Dia rehefa après an'iny zany tratra le olona dia tsy omena mihitsy le licence. Ny sasany indray efa efa milalao mihitsy dia tratra dia ajanona ohatran'izay. Resaka discipline nametraka ihany koa ohatran'ny hoe mamono arbitre anao tsy mahazo manao baolina anao pendant trois ans. Ohatran'ny hoe miady ambony terrain tsy mahazo manao baolina anao mandritra an'ilay compétition iny ohatran'izay zavatra napetraka. Teo amin'ny vokatra hita hoe nizarazara Isak'ireo région mihitsy no nandrombaka ny amboara, midika inona ho anareo mpikarakara izay? Fandresena ho anay izay satria taloha zany zatra le kolikoly sy gaboraraka mampiasa ity mercenaire ity, de rehefa tena hita hoe mpiasam-panjakana marina zany no milalao zany amintsika miteny zao de mivoaka amizay zany le tena favori, ohatra hoe tsy eritreretina mihitsy zany hoe Maki Tuléar zany handray coupe ny vétéran amin'ny football. Ohatran'ny hoe drap anampy Tamatave amin'ny jeune. Zany zany tsy tsy eritreretin-tena mety an'izany. Ohatran'ny amin'ny basket ny MJS ny basket zany tsy hita tanaty tsy hita mihitsy zany e. Ny ekipa tsy hita rehetrarehetra mihitsy zany tafavoaka amin'izay satria samy mpiasam-panjakana dia hita eo ny tanjaka dia iza mampiasa mercenaire. Ny ekipa goavana tsy tafakatra huitième de finale ary dia efa taraiky. Hitanao zany za tsy miteny hoe reo mampiasa mercenaire fa niova zany ny rivotra na rivo-baovao zany niainana anatin'ity sport mpiasam-panjakana ty. Io zany no tena vokatra ary vokatra ara-dalàna io tsisy raha mihitsy. Ohatra ka ny Maki Toliara zany sasahirana nareo tonga taty lavitra be mandeha aty miady izy na tafavoaka izy. Zay zany tena résultat tena izy. Aminay zany afa-po zay ary tratra ny tanjona satria mifandray amin'ny adin'ny mercenaire resaka mercenaire ny ny résultat zany. Afa-po zay ary hitako hoe tsara zany le izy e. Ny tohiny ary ho an'ny AJF zany sy ny andiany manaraka. Ya iny fa le resahantsika teo ny araka le teny mba ialana ny decision miovaova zany de le tony moa efa namentsika le passation de fanion any Diego Diego izy fa tsy miova tsony satria ny fanion efa lasa any amizareo le efa mi-preparer an'izay amin'ny taogno avy de ametraka amizay zay le bureau satria provisoire le antenne teo reny tonga de ametraka bureau régional zay zany zany hoe asiana élection mihitsy par région ametrahana an'izay base zay mba mba hampasy tsara kokoa zany le communication mba ialana amin'ny lehilahy zay zany ny zavatra ho ataonay hametraka tena hoe officialiser-vanay le bureau régional reny. Araka ny fantatra ihany koa dia mbola misy ny atao hoe nametraka fitoriana mahakasika ny fikambanana AJF, inona ny fanazavana afaka entinao? Ah, ny azoko atao a, fanjakana nametraka an'io, zany hoe misy texte mazava nametrahana an'ilay AJF, décret mazava, dia inona ny mission, ny objectif, ny mission, ny attribution sy ny tariny. Misoratra mazava anatin'izany, zon'ny tsirairay no mitory fa tsy fantako hoe tsy haiko alahelo toerana sahala tsy haiko inona no ataony dia anjaran'ny zareo zay ro tsisy zay tsy zay tsy fa tsy mihemotra intsony zay fa efa mandeha io. Matoa 8000 fonctionnaires no niantsoanay taty lasa 12000 11000 fonctionnaires misy dikany zany ary tsisy korontana taty. Anjaran'ny tsirairay mandinika zany fa tsy question fifamaliana intsony fa efa any amin'ny fitoriana moa olo jiaby afaka mitory fa tsy tsisy dikany zany aminay.